Avelona Ambohimanandaza. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa sy Laingotsiky. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary i Anja sy Régis. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Zilova a! Zilova a! Ahoana ry dadabe a? Amidia haingana aloha ianao aty e! Haingana hoa! Huh! Niady indray nareo a! Poika ko! Aza mandainga fa reko teo hoe niady tandrimo indray! Ka i Tendry no nanomboka teo anie! Alaina an-keriny foana ny kilalaoako! Fa angaha tsy afaka mandefitra mihitsy ianao e! Zandrinao anie Tendry e! Sady havantsika ihany koa izy. Humm, ka izy ange ry dadabe mihetraketraka amiko foana e! Mandefitra hoa ianao fa zokiny. Azonao ve izany e? Eny tompoko. Tsy mahafaty ny mandefitra. Olona mianatra sekoly alahady ianao, ahoana hoy pasitera? Sady io sady. Humm, aa ka. Humm. Zany mpihavana miady lava tsy mahay mifankatia izany ihany anie no nahatonga ny ozona tamin'Ambohimanandaza e! An? Ambohimanandaza? Le tanàna tsy misy mipetraka ary Andafiatsimo ary ve izany? Fa inona indray? Fa inona izany ozona izany ry dadabe? Tsy inona izany! Alahelon-dray aman-dreny rehefa maditra tsy azo anarina ny ankizy na ny taranaka dia mihatra. Izany dia lasa maninona? Hum! Dia lasa tsy vanombanona eny mandritra ny fiainana manontolo. Sahiran-dava na farofy lava. Na maty ripaka tahaka ny tao Ambohimanandaza mihitsy aza vokatr'ilay ozona. Fa iza no manozona tao Ambohimanandaza ry dadabe? Ilay ray aman-dreny lehibe tao fa iza indray e? Andriambolatia. An? Andriambolatia? Izany ny anaran'ny ray aman-dreny niaviana sy niandohan'ny taranaka rehetra tao Ambohimanandaza tao e! Sady mpanjaka tao. Mpanjaka hoe e? Eny e! Mpanjaka nanjaka tety taloha fa tao an-tanànan'Ambohimanandaza tao izy sy ny taranany rehetra no nonina, tao koa ny rova. Dia nanan-karena be ve izany ry zareo? Hum! Manan-karena be tokoa, sady mpanjaka tena tsara fanahy sy hendry Andriambolatia. Ka naninona ary izy no nanozona raha tsara fanahy sy hendry e? Satria maditra ny taranaka dia nozoniny. Maditra, miady lova sy mifamono. Tsy mahay mifankatia, tsy mahay mifanara-tsaina. Misy tia tena, ary misy ny ratsy saina te hanambetsaka, misy ny mahavita mamorika ny sasany mihitsy aza. Dia ny ratsy ny ratsy hatrany e! Zany? Dia maty daholo izany? Maty daholo, tsy vanombanona teny dia maty. Ny sasany namosavy ny sasany, sy ny sisa e! Tanàna voaozona Ambohimanandaza. Hay! Nefa anie hozy Pasitera hoe fahotana ny manozona e! Eny e, ny baiboly miteny an'izany, fa ny ray aman-dreny taloha raha vao misy maditra na mania tsy azo anarina ka malahelo izy rehefa miteny ka tsiratsiraina dia efa lasa ozona izay ary tsy maintsy mihatra. Indrindra raha mitomany mandatsa-dranomaso izy. Hay! Izay koa anie no antony nanomezan'Andriamanitra ny didy hoe hajao ny ray aman-dreninao mba ho lava andro iainana ianao e! Ie, efa nianaranay mihitsy izany. Ka raha te ho ela velona, hajao ny ray aman-dreny, ankatoavy ny fananarany, indrindra ireo Ntaolo taloha tena nitoeran'ny fahendrena anaka. Be dia be izy ireo no maty tanora, folaka an-datiny tao Ambohimanandaza, nefa dia tsara tarehy daholo na lahy na vavy. Izany e! Dia firy taona dadabe tamin'izany? Efa-taona aho tamin'izany. Hay, dia 21 taona izany izy tamin'izany e! Dia mba iza hoa ny anarany e? Andriamanandasy. Dadabe a! Dadabe ô! Masaka angaha ny vary? Ndeha aloha atero any ambony ny kitapo e! Vao miditra amin'ny varavarana dia vary no anontaniana. Ka za ange noana be e! Fantatro izany fa ampirimo aloha ny kitapo dia esory ny tablier. Fa zao ary dadabe, notantaraiko tamin'ny namako le notantarain'i dadabe ary eny. Le inona izany? Le hoe ozona tao Ambohimanandaza e! Dia hozy ry zareo hoe lainga daholo hono izany fa tsisy marina. Hihi, inona ny fantany? Vitsy anie izahay no mahalala an'izany tantara izany e! Ireo be antitra sisa tavela azo isaina amin'ny ratsan-tanana eto Soamanandray sy ny manodidina ihany. Ka lazain-dry zareo ary hoe fa izany Andriamasintany izany hono no mipetraka taoko, dia Ravololon'Ampanga, fa tsy nisy an'izany Andriambolatia izany. Andriamasintany zafikelin'Andriambolatia, Ravololon'Ampanga indray zanak'Andriamasintany. Hay ve e! Dia tsara fanahy be daholo hono ireo fa tsy nisy hoe niadiady izany. Eny e, ireny ilay kilasin'ny tsaratsara toetra sy tsotsotra kokoa, fa nisy ireo tena ratsy saina sy tia tena hoa. Te handova rery ka nahavita namorika ny havany ary Andriamasintany sy Ravololon'Ampanga mihitsy no isan'ny maty voavorika tamin'izany. An! Fa inona izany hoe mamorika izany? Mamosavy ny dikan'izany, manome ody ratsy, poizina mba hamonoana ny sasany. Dia iza avy ireo ratsy fanahy namorika ny havany tao Ambohimanandaza tao? Eesy, tsy fotoana fitantarana an'izany izao e, fa angaha moa se io tsy noana ndraika? Ndeha atero ny kitapo dia any ny hanina fa maika handeha hanondraka isika mianaka rehefa avy eo. Dia rahoviana izany dadabe vao hitantara amiko an'izany ary e? Rahariva rehefa avy maka omby aho? Angamba. Zany angaha tantara vita vetivety moa e? Zany hoe ho fintinina angaha? Eny ary e, ka fintino ary fa tsy maninona ry dadabe a! Leny ery solofo kely, tonga ny nataoko tamin'i dadabe Randriamanandasy ihany. Ka nanahaka an'i dadabe aho zany ko! Zay aloha fa hiakatra aho ka! Da zato izy e! Efa tafiditra daholo ve ny akoho ry Solofo a? Ie, efa tafiditra daholo. Ary vorona? Ie, efa ao daholo ireo ka. Dia mandana ary mividy menaka etsy amin'ny razanany atao amin'ity pirina ity hinanantsika mianaka vary? Dia rehefa tonga avy any zany dia mitantara an'ilay izy dadabe e! Hedry! Tena tsy andrin'ity zaza ity mihitsy izay harivan'ny andro lah! Hoy teo e! Sy dadabe kosa rangaha! Mandehana fa hariva ny andro re e! Izay kely vitako ihany no tantaraiko a! Eny ary e! Lasa aloha! Ity ry dadabe ilay menaka! Fa angaha tena mihazakazaka mafy ny sempotra be tahaka izao? Ie! Tena mamono tena mihitsy ity zaza ity ka! Ie! Dia eto amin'ny akalana eto aloha no hipetraka dia sady misorona afo an! Eny e, ze ataonao, za eto ambonin'ny seza baolina. Zay dia henoy tsara ary ny niandohan'ny tantara. Hay, mino an'i dadabe ary aho. Andriambolatia niteraka efatra mianadahy, dia Andriamasinarivo ny lahimatoa, Andriamasimbola ny lahiaivo, i Volamasoandro ny manarakaraka, ary Rambohangy no faravavy farany. Hay, roa lahy roa vavy izany e? Ie, roa lahy roa vavy. Andriamasinarivo indray niteraka an'Andriamasintany, Andriamasimbola kosa niteraka an-dRatsiferana. Ary Volamasoandro sy Rambohangy? I Volamasoandro niteraka an'i Felanarivo, Rambohangy niteraka an'i Mbola Hasitiana. Vavy daholo izany ry zareo? Vavy daholo ny zanak'izy roa vavy. Hay! Dia ahoana ry dadabe, iza avy ireo ratsy fanahy? Aroaroy aloha vary fa mandroatra e! Dia aleo hitongilana ny takotra. Vita ry dadabe fa ahoana amin'izay a? Henoy ary. Andriamasinarivo zanaka lahimatoan'Andriambolatia dia tena lehilahy nanaja ray aman-dreny sy tia fihavanana toa azy ihany. Toy izany koa Andriamasintany zanany, nipetrapetraka. Ny zavatra tena nahafinaritra azy dia ny namboly, nitrandraka ny taniny. Masina taminy ny azy ny tanindrazany ka nikolokoloiny fatratra sy tsy nifanjanany. Andriamasintany ve izany? Eny e! Antr'olona izy, ka izany no nahatonga azy ho mamy hoditra amin'ny vahoaka. Dia tsara fanahy be kosany izy? Tsara fanahy be Andriamasintany. Niteraka vavy tokana tena nitoeran'ny hatsaran-tarehy Andriamasintany. I Ravololonapanga ve? Izy indrindra. Sady tsara tarehy no toa tsara bika no tsara toetra sy hendry Ravololonapanga. Nifanohitra be tamin'izany kosa anefa ny toetran'Andriamasimbola. Iza izany? Lehilahy faharoa? Aa! Tsy nanana Andriamanitra afa-tsy ny vola Andriamasimbola ary nanamasina azy mihitsy. Nanapaka fatoram-pihavanana fa natakalony tsikalakalam-bola ny azy ny tsikalakalam-pihavanana. Ndry! Inona koa no dikan'izany? Ohabolana izany e! Ny dikan'izany dia hoe naleony niady tsy nihavana tamin'ireo fianakaviany toy izay ny volany no hisy mipika na ariary aza. Izany? Dia tsy mampisambotra mihitsy izany izy? Tsy vitan'ny hoe tsy mampisambotra. Tamin'izany moa dia tsy misy an'izany fifampisamborana izany fa nanan-karena daholo ny andriana taloha fa tena nahavita namono ny rahalahiny mihitsy Andriamasitena mba hananany bebe kokoa. Tia tena sady tia vola ary maka ny an'ny hafa. Izany ve? Tena ratsy fanahy tokoa izy izany an! Hein, dia nanahaka azy ny zanany lahy, Ratsiferana. Io no tena nanoatra aza. Nampijaly tovovavy teny amin'ny manodidina io ary namono sy nanakendana izay sahy manohatra azy. Izany? Tia vola be koa ve? Hum, tia vola be koa. Tsy dia mba nikarakara ny tanindrazana loatra Andriamasimbola sy Ratsiferana zanany. Ny volamena rehetra tao an-drova no nokendreny ho azy mianaka rery. Fa angaha nisy volamena be dia be tao e? Ohatra e, ny volamenan-drazana rehetra hatramin'izay teo aloha. Rehefa mety andriana nanjaka dia nanana avokoa hatramin'ny lovia sy sotro volamena sy volafotsy. Nanana farantsa volafotsy efa tamin'ny kitapo kely maromaro Andriambolatia, irony ataon'ny olona hoe tsangan'olona ankehitriny irony. Nanana vatosoa sarobidy ihany koa izy. Hay! Tena sambatra izy ry dadabe a! Ie, sambatra tokoa raha oharina amin'ny fahantrana sy ny fahisahiranantsika amin'izao andro izao. Fa nentin'Andriambolatia nanasoavana ny vahoaka koa izany harenany izany anaka. Dia ahoana ry dadabe? Ary Volamasoandro sy Ramboahangy? I Volamasoandro nanahaka ny toetran'Andriamasimbola zokiny Lahevo. Izy mianadahy mihitsy aza no niray tetika amin'ny ratsy rehetra sady nitady hanjaka tokana. Hay! Fa niteraka moa ilay hoe Volamasoandro? Ie, niteraka vavy tokana izy, i Felanarivo. Hay! Dia ratsy fanahy koa ve io? Tena menarana mihitsy. Tsara endrika fa tena ratsy saina. Mamporisika ny reniny amin'ny ratsy ary tena izay ilainy sy tiany rehetra dia tsy maintsy azony. Zany? Ary Rambohangy le faravavy? Eh, Rambohangy maty tanora. Maty teo am-piterahana. Fa naninona? Narary ve? Novorehan'ny vola masoandro sy ratsy ferana e, namosaviany tamin'ny fanafody gasy. An? Reo zokiny ihany ve? Eny oa. An ndray ry dadabe. Ka efa hoe tena tsy vanona hoa, ilay zaza aza saika maty raha tsy nalady voavonjin'Andriamasitany. Le hoe mbola Hastina ve? Ie, izy indrindra, ary tadidin'i se tsara. Fa inona moa ny antony namonoan-dry zareo azy e? Noho ny fialonana e! Zany e! Fa rahavavin'Andriambola tia tena tiany Rambohangy, nanana ny hatsaran-tarehy koa izany zazavavy izany, raha araka ny fitantaran'i dadabenay, saingy malemilemy sy osaosa tsy toa azy rehetra. Dia nampalahelo an'Andriambola tia dadany ve izany? Nampalahelo azy ary somary niangarany manokana, dia natahotra Andriamasimbola sy Volamasoandro sao hanaovan-drainy didy miafina sy tolotra manokana izy. Lova manokana ve? Ie, izay no nahatonga ny fialonana. Vao maty 7 volana Rambohangy dia maty koa Andriambolatia rainy noho ny alahelo sy ratram-po, ka talohan'ny nahafatesany izy nanozona an'ireo taranany ratsy fanahy rehetra. Ary Ratsiferina sy Volamasoandro? Andriamasimbola sy Ratsiferana ary Volamasoandro sy Felanarivo zanany. Fa fantatr'i Andriambolatia nga hoe izy dahy ireo no namosavy sy namono an'i Rambohangy? Fantany tsara. Andriamasimbola koa aza anie efa namandrika an'Andriamasinarivo zokiny lahimatoa fa tsy nahafaty azy e! I Ramasitany ny matiny. Izany? Dia nivorehany koa ve? Natosiny avy eny ambony dia nianjera taty ambany ary maty tsy trano. Andriamanitro ô! Ary Ravololonapanga koa ahoana? Ahaa, be loatra ny fanontanian'i Sefo aoka aloha izay e! Sady ny vary koa efa masaka fa aloary amin'izay. Ny pirina koa ity efa mendy. Rahampitso indray aho mitantara. Hoatra e, fa inona koa to mampimonjomonjo anao avy any e? Ka tsy omeny tale karama izay e! Maninona? Tsia! Fa vazivazinao ve aloha izany sa lainganao? Mandeha any ianao mandeha miakatra any raha tsy mahatoky e! Io ny vola nomeny ahy. Ka ty ve avidina? Dia ahoana ny sakafo? Ny vola angonina hiterahako, ny trosan'olona? Aa, any Miarandrianasolo ianao mitaraina an'izany fa tsy aty. Fa. Fa inona indray ireny hadisoana nataonao tany e? Otry! Ary toa za indray no omenao tsiny e! Fa hadisoana inona moa no nataoko? Asa! Ianao mpanao bizibizina ao Besana taloha reniko. Efa niteny anao foana aho fa sao dia hisy farany ohatr'izao anie e! Ka taloha izany ry Diary a! Ary iza koa moa no tsy manao bizina e! Hein? Mandainga izay milaza tsy manao an'izany. Ary tsy fahafiry ny ataon-dry zalahy koa anie ireny nataoko ireny e! Fa tsy voatery hianatra izay ataon'ny hafa ianao a! Mbola averiko aminao ihany. Mamono olona ny sasany dia mandehana mamono koa. Tsy misy olombelona anjely izany ry Diary a! N'inona teneninao n'inona, tsy maintsy voan'ny fakam-panahy foana ianao raha mbola zao ny fiainana. Rehefa miezaka miasa am-pamarinana ianao ry Tendry tafavoaka foana. Hum. Ka le fahamarinana mihitsy no tsy voatazona raha mbola misy foana ny mizana tsindrin'ila e! Sy ny fitiavan-tena ataon'ny sasany. Ka zany indrindra no ezahanao ho toherina ko. O ry Diary a! Toherina amin'ny fomba ahoana e? Hein? Satria ianao sady madinika no tsy misy mpijery? Miasa mafy nefa kely karama. Nandia fianarana ihany fa tsy tafita satria tsy mahalala olona sady tsy manana vola hahatsetsindrako. Ny ara-nofo no tanisainao amiko eto e. Hum. Tena mivavaha ianao ry Tendry a. Ianao koa nge tsy mandeha varavaram-piangonana mihitsy e. Aiza no tsy ho tonga aminao daholo izao loza rehetra izao? Tsy manam-potoana andehanana any am-piangonana aho ry Diary a. Efa rera-dasa. Andray. Amin'ny firy vao mirava ny sabotsy hariva? Hita masonao tsara ange izany e. Torimaso hilajoazo amin'ny harerahana be loatra. Hum. Dia misotro toaka kely e. Izay ny anao no ala-olana? Ehe. Izay mihitsy vao mahita tory io masoko io ko. Hum. Avelao any izany resaka izany fa mandreraka ka. Izay fomba ahitana vola izao no tokony ho eritreretina. Hum. Ka inona ara no hitanao izao raha ianao e? Hum. Amidio io fiara io ko. Sady efa kadroka be. Miala tsiny aminao ry Diary a. Tsy amidiko ny fananako. Fa inona ary e? Teneno indray ary izay mba hitanao ary henoiko e. Izao, tsy maintsy takiana aloha ny vola nisamborin'ireo ray aman-dreninao tamintsika. Sady efa mba ela koa anie izay e. Dada seny ery amin'ny firy kilometatra lavitra ary? Mbola any andrefan'i Soamana indray? Ka maninona e? Tsika anie manana fiara io e, nga handeha tongotra? Ity fiaranao reraka be ity ve dia hahatonga antsika any amin'ny lalan-tany lavitra be any? Ka io no ananako fa aza ratsianao e! Io no mba nitsangana tamin'ny herim-poko madio. Asa! Rehefa azonao antoka moa ka maninona e? Humm, eny e! Tsy maintsy mbola hojerena tsara aloha dia asiana solika izay ampy azy. Humm. Dia rahoviana izany no hanainga? Raha afaka ampito tsy misy hatak'andro e! Omano izay valizy kely ho entina fa tsy maintsy tafandry any mantsy tsika. Oay! Maty any any ah! Ordiary a! Fa inona koa ity mahazo anao e? Marina tsy taitra mba mizaha mihitsy ka. Nanonofy ratsy ary Tendry a! Sao dia tsy tokony handeha ihany ary tsika? Handeha aiza e? Hein? Any ambanivohitra e! Dia ianao nitady ny vola ilaina rehetra ato an-trano mandritry ny iray volana? Tsy izany no tiako tenenina fa hoe Dada sy Neny no hiafarana ka ty re a! Fa ianao ty ve ry Diary mba mieritreritra a? Dia ry zareo ray aman-dreninay no sasarana ka ty amin'ny dian-tongotra be iny vao mahita taksiborosy e! Ka. Aa! Tsy mety izany fa tsika no makany. Tsy ange mila vola e! Eny ary e! Fa nofy ratsy inona koa nefa izany e? Humm, nanofy aho hoe nandeha tamin'iny lalana ho any amin-dry dada sy neny ho any Ambohitrakely iny hono tsika dia tampoka teo nisy lehilahy nisakana antsika tamin'ilay toerana mangingina ary dia notarihiny tany amin'izany toerana feno fotaka izany isika. Avy eo aho dia nentiny latsaka niaraka taminy tao anatin'izany lavaka lalina be izany fa ianao hono tsy hitako. Dia izay. Ssy! Hay ve nofy ririnina e! Nofin-jaza? Ao ianao hitsanganako fa tsy. Za koa andeha hanokana vary sosoa aloha e. Vao amin'ny efatra maraina ange izao ry Diary e! Ka tsy mahita tory tsinona aho ko. Mandehana ary e! Tsy maintsy hitondra an'io fiara io any amin'ny garazy aloha rehefa amin'ny valo eo eo. Hum! Ohatran'ny ho ratsy be ity andro ity manomboka rahampitso an! Zany ve? Fa ahoana no ahafantaran'i dadabe an'izany? Dia mora fantatra amin'izao volon'andro izao e! Tsy henon'i se koa angaha izany rivotra mitsoka izany? Dia ahoana ary e? Dia ahoana moa fa mba tsy manondraka indray izany isika mianaka raha milatsaka ny orana? Hey! Dia tsy miandry omby koa ve? Mety tsy miandry omby koa raha tena mivatravatra ny orana a! Hay! Raha mijanona ato an-trano aho dia tantarain'i dadabe ahy ilay tohin'ilay tantara a! Tohiny inona indray moa? Fa angaha tsy efa notantaraiko daholo e! Tsy misy ambara intsony. Aa! Ny momba ny ravololon'ampanga ka! Ramose anay izao milaza hoe io ravololon'ampanga io hono tsy mba milevina ao an-drova. Eh, marina izany. Fa maninona ry dadabe? Satria. Satria nanambady ovy izy dia tsy mahazo miditra am-pasan-drazana. An? Nanambady ovy ahoana aloha izany fa tsy azoko e? Nanambady olona tsy andriana toa azy fa olona tsotra e. Izany? Ohatrantsika ve? Hum. Takatsika. Tokony ho andriana ihany mantsy no vadin'ny andriana fa tsy hafa firazanana. Zay ange no nahatonga an'le hoe lova tsy mifindra taloha e! Hay ve e! Oadray! Ary toa malahelo be hoa dadabe e! Aa tsy tsy malahelo aho ka! Mahatsiaro fotsiny. Mahatsiaro? Mahatsiaro ny daty sy ny tantara e! Voatahiry ao anaty diary daholo, 200 taona lasa izay. Vaninandro ohatr'izao tsara no nisehoan'izany tantara tao Androvan'Ambohimanandaza izany. Izany ve ry dadabe? Dia maninona? Dia maninona moa fa tsy misy sahy mihelingelina manodidina an'Ambohimanandaza eny ny olona rehefa tsingerin-taona tahaka izao? Satria nahoana ry dadabe? Tena henjana koa ity fanontanian'i se misesisesy ity ka! Eny e! Tsara ho fantatry ny taranaka ihany izany zavatra izany. Se rahateo mponina ety. Misy milaza fa maheno zavatra hafahafa avy ao an-drova ao isaky ny tsingerin-taona 100 ohatran'izao taona izao. Izay no lovantsofina. Zavatra hafahafa inona ary? Mba lazao moa ry dadabe a! Toa hoe olona mikorana ao an-drova ao. Indraindray koa misy milaza fa olona miady sy olona mikikiaka sy ny sisa e! Izany ve? Ka tandremo se sao mihelingelina eny aloha ato ato a! Efa reny se izy izay? Ohatran'ny tsara ihany izany andro izany an! Ka inona ary no ataontsika ry dadabe androany a? Mandehana avoay aloha ny omby fa rahariva isika mianaka manondraka e! Hay, dadabe izany hijanona handro sakafo eo? Andrahoiko ny vary dia fonosiko fa hiakatra any an-tsena aho vetivety. Andray ry dadabe, za koa ve dia tsy hiaraka amin'i dadabe ary e? Amin'ny heriny isika miaraka fa andraso aloha ny omby e! Dia midia atoandro. Hay, hitondran'i dadabe koban-dravina aho izany a! Tondrako aza matahotra e! Oh ry Tendry a! Ohatry ny niova be nge izany lalana izany dia tsy tadidiko e! Ka hidiran-doza androany raha mbola ho very lalana ko! Ny lasantsy nefa ity efa voafetra. Iza marina ara no izy amin'ireo sampanana ireo ry Diary a? Tena tsy tadidiko hoa fa efa ela aho no tsy taty. Ohatry ny hoe tsy nisy sampanana ohatran'izao teto a! Oay! Misy zazalahy miandry omby ry fa andao iny no anontaniana aloha e! Eny hoa, midina ianao dia mandehana anontanio izy ary e! Eny ary e! Manao ahoana ry se ry tovolahy? Manao ahoana ianao tompoko? Azafady ry se a! Iza amin'ireo sampanana ireo no maka any Ambohitrakely? Mankany daholo ireo saingy ity ankavanana ity ihany no tena falehan'ny olona ka. Humm, fa ry ankavia ry maninona? Ratsy ny lalana sa? Aa, tsy ratsy fa mangingina, sady mandalo eny Ambohimanandaza iny. Dia maninona anefa ry se raha mandalo any Ambohimanandaza? Ka tsy, ny olona ety tsy mandalo eny izao. Hay ve, fa hono a, iza kay no akaiky? Iny ankavia iny aloha no akaiky e, fa teritery ny lalana sady mideza be. Dia. Eny e, misaotra an'se. Aleo izay aloha handeha fa somary mbola maimaika. Mbola lavitra ihany mantsy Ambohitrakely a! Ie, lavidavitra ihany iny an! Veloma ry se dia misaotra e! Veloma tompoko! Humm, rahampitso ihany izay dia hiverina mantsy. Fa na izany na tsy izany ity aloha amidin'i se mofo e! Oay, misaotra tompoko! Humm, ka iza no tianao? Ny havia sa ny havanana? Ka tsy aleo ve mandeha amin'izay faleham-bahoaka e? Fa avia no akaiky e! Ze tonga soa ihany ny arabaina ry Tendry a! Ninao ny hihirana amin'ny lelasanjiko? Raha tsy moa ianao ka hoe hampanina amin'izany lalana mideza be izany dia ahoana? Na hoe mifanena amin'ny sarety amin'ny lalana tery? Ssss! Andao ary e! Sady ty koa nge mba lalana akaikikaiky sady tsaratsara na dia hoe secondaire aza e! Ty le vola nomeny ahy ry dadabe a! Saika tsy handray any aho nefa tonga dia nasisiny tao am-paosiko ilay izy dia lasa ry zareo. Hum. Izy aloha tsy olon-dratsy e. Matoa tsy nanao na inona na inona an'se na dia mahalana aza ny olona vahiny avy any Antananarivo no midina aty. Hay! Ka hoe ho any Ambohitrakely hono anie ry zareo e! Ka io no eritreretiko eo a! Ho Liza ao Ambohitrakely no alehany, fa trano volotafo no raha misy a! Zany e! Fa dadabe marina moa efa tany e! Eh, efa efa ela a! Hay! Dia iza no olona fantatr'i dadabe ao Ambohitrakely ary izany e? Randriamparany ihany izao no fantatro ao. Nefa iny toa tsy manana havana avy any an-tanin-drenivohitra Antananarivo any a! Ndraso a! Ok, mety ho Ramosely sy Razoary angamba, le manao fambolena be sy fiompiana be ao Ambohitrakely. Reny no toa manana zanaka vavy tokana manambady any Antananarivo raha ny fahenoako azy a! Zany? Ary zanany izany le mademoiselle tazako nijanona tao anaty fiara iny e? Ee, zay mihitsy e! Ho any amin'ireo ray aman-dreniny izy an, dia mety efa ela tsy tany angamba dia tsy mahatadidy lalana. Angamba. Dia raha namotopototra an'Ambohimanandaza izy dia inona no navaliny se? Asa! Mety hiteny aho hoe misy lolo ao an-drovan'Ambohimanandaza ao. Hum, dia hino an'izany ve izy? Tsy haiko. Sarotra be izany. Zay vao tena ratsy ny andro Solofo kely a! Jereo re ry rahona mitatao ery amin'ny faravodilanitra ange e! Ie, tamin'ny maraina anefa mbola tsy nisy an'io teo. Mandeha ampidiro faingana ny omby sy ny kitay a! Za andeha hitango ilay tsaramaso kely eo ambany andrefana. Ataontsika laoka fa haingana se! Eny ry dadabe a! Be doika mihitsy ianao ty ka! Dada efa niteny hoe mijanona fa maraina mandeha. Jereo anie ty orana mitraotrao e! Hum, tsy mandry an'izany rahampitso maraina izany ary Diary a! Maika ho tonga any an-trano aho ary tsy maintsy tonga anio na amin'ny firy na amin'ny firy. Ka efa ny 5 ora hariva anie izao. Misasak'alina isika vao tonga any Antananarivo. Ka tsy hadisoako koa nge izany e! Hein? Tsy i Dada akory no mbola naka an'ity vola ity tany an-dafy atsimo tany dia nilentika tany fotapak'andro maninjitra. Ka mbola niandry an'le olona izy fa hoe mbola tsy tao le olako. Amin'izay rangaha vola tsy ampy sasaka indray nomen'ireo ray aman-dreninao. Fa tsy henonao nga ny tenin'i Neny teo e! Hoe mbola hivarotra kisoa izy amin'ny herinandro dia alefany ny ambiny. Ah, ary eo ka koa izay fa aza miteny intsony koa ianao fa mandreraka ka. Fa ianao ihany no mampiteny lava eo ko iza indray. Dia inona izany izao no atao amin'ity orana mivatravatra be ity ry Tendry fa tena matahotra aho a! Ka tsy maintsy manohy ny dia ihany aloha ka inona ary e! Aleo rangaha hanitsy an'ilay lalana nolazain'ilay zazalahy iny dia mipoitra vetivety eo amin'ny sampanana. Ka raha ratsy ny lalana? Angaha moa tsika handeha mafy e? Ity izao ilay fiolanana. Eto aho nivily izany e. Ny andro koa ity fa mihamaizina ko. Tena ohatry ny lavadavaka be nge izany ry Tendry e! Sady amin'izay indray tena mitotontotona be mihitsy. Ka za re nge fa maka sisiny e! Efa aty anaty bozaka mihitsy no mandeha. Marina tsy tena misalebolebo mihitsy aho izany. Sady jereo ty tselatra. Andriamanitra ô! Tena matahotra aho ka! Feno ity ve ry Diary zazakely no matahotra kotroka sy tselatra? Tsy tiako hatramin'ny fahakeliko mihitsy ireny e! Raiki-dolo mihitsy aho. Ka ny andro tsy maintsy mitselatra rehefa misy oram-baratra toy izao e! Taloha za mahavatra misalobona lamba mihitsy mandra-pitsahatry ny orana ko. Enga anie ka tsy hanahaka anao io zaza ao an-kibonao io ka. Manjary lasa kanosa koa ny zanako fa tsy mba sahasaha sady indrindra oadray marina. Tendry! Fa inona ty ataonao? Tandremo a! Tandremo! E, vato mirarirano be io aloha io a! Loza! Andriamanitra ô! Tena vaky ny kodiarana. Fa inona no nahazo anao tampoka teo ry Tendry a? Aa! Tena tsy fantatro ry Diary a! Fa tsy fantatrao ahoana e? Lalana tazana tsara io sady tsy malama akory. Ka le aloka teo e! An! Aloka inona? Le aloka nanapaka lalana teo ve tsy hitanao e? Aloka inona re izany ry Andriamanitra ô? Aa! Tsy mba nahita an'izany aho. Nisy aloka lava be nanapaka teo ry Diary a! Olona mihitsy iny. Tsy nisy an'izany teo ry Tendry a! Ny masonao no efa mandroroa. Etry! Tsy adala aho akory ry Diary a, ary tsy po-maso. Ianao angamba no jamba. Olona izao mihitsy no nanapaka teo, ary vehivavy ilay izy. Raha tsy izany ve ho tratra sy hamily ny vola an-tampoka teo? Saika voadonako izy. Dia mahagaga izany ko! Raha nisy an'izany olona izany ve teo tsy nijanona izy? Nefa aiza eo? Ka izay koa anie no mahagaga ahy io e! Hum. Dia inona izao no atao e? Hanolo kodiarana? Tena maika hiala eto aho. Ka ny loza ange ry Diary za tsy nitondra roue de secours e! Ah! Andriamanitro ô! Lalana lavitra be io ve no aleha dia tsy mba mivatsy kodiarana hafa ianao e? Ka iza anefa no nanapoha an'izao e? Raha nanaraka ny tenin'i Dada ianao hoe rahampitso vao mandeha dia tsy nisy an'izao. Ny didohanao ihany. Ssss! Zavatra efa vita izany fa aza averimberina eo intsony ka! Loza ity marina. Dia inona re no hanjo anay e? Misy torche sao dia andao hivoaka ny fiara fa efa tsy dia avy be intsony ny orana. Hamonjy ny tanana misy an'ilay zazalahy omaly iny tsika. Fa angaha hitanao? Mety ery ambony avaratra ery ngambany e. Ka tsy ho lavitra be e. Eo amin'ny 2 kilometatra eo na 3 raha misy angambany iny e. Amin'izao andro alina maizina be izao ve? Sady ny orana mbola avy. Amin'izay indray tsy misy elo akory. Aa! Tena tsy vitako ry Tendry a! Ka inona ara no atao raha ny hevitrao e, hein? Sa ve hoe hatory ao anaty fiara dia hiandry ny andro maraina? Aty akodahoda be aty e! Tsia a! Hum! Ka tsy hita ihany ange izany izay tianao e! Inona izany? Dry, izay nga ianao vao naheno alika mitomany valala ka? Matahotra ry Tendry ka! Hum! Ny anao koa ange atahorana daholo na kotroka, na tselatra, na alika mitomany valala ka tsy hitako intsony e! Ka ohatry ny boda be nge izany ny lohako e! Hum! Tapaho ny hevitrao ry Diary fa mandroso alina ihany ny andro a! Ka andao ary e! Aiza ihany ilay sampanana e? Mahandrasa fa tsika aza ange mbola tsy tonga eo amin'ny fiakarana ny deza akory e! Toa efa ohatry ny ela ihany no nandehanana ko. Hum, vao iray kilometatra izay no vita raha misy. Tsika anie mandeha miadana amin'ny lalana ratsy sy kitoatoana e! Hum, za zany ohatry ny noana sahady. Fa amin'ny firy ary izao? Amin'ny 8 sy sasany alina. Oay! Fa misy inona? Jerenao nge ry e! Inona? Ry mazava ry ve tsy hitanao e? Oay! Eny tokoa! Zay vao tazako. Misy jiro tokoa io. Tena trano io. Andao rangaha ho eny aloha. Andraso aloha e! Lalana mankeny aza tsy hitanao akoriko. Ka itsy aloha itsy ohatran'ny misy sampanana ko. Dia jerenao fa misy lalan-tany miakatra mianatsimo iny. Aa, andao ry Diary a! Eny tsika no handeha fa io no akaiky. Andraso ary Tendry a! Toa lozanao mandeha haingana fotsiny nefa ny lalana ange malama a! Haingana ianao e! Ary inona io tsilovinao io? Misy tsangam-bato be ity amoron-dalana ity. Tsangam-bato? Ehe, misy soratra menamena be ilay izy. Andraso e! Ambohimanandaza. He, izay ilay anaran-tanàna notenenin'ilay zalahy nanontaniako omaly iny. Ambohimanandaza? Mhm. Ohatry ny efa naheno an'izany anaran-tanàna izany aho an! Notantarain'i Neny tamiko fony kely, tamin'izaho nipetraka tao amin-dry zareo fa tsy tadidiko. Fa firy taona tokoa moa ianao niala tao Ambohitrakely dia nipetraka tany amin-dry dadatoanareo tany Antananarivo e? Mbola kely ihany, vao 8 taona. Hum. Taizan-dry dadatoa Rafily mihitsy aho, dia izy no nampita tamin'ny fianarana. Rafily moa izany anadahy mamanareo lahimatoa sa lahivo? Ah, lahivo ka. Hum. Oay, Tendry a! Misy alika eo alohantsika io. Tsy hitanao ve? Hum, tsy hitako izany ry Diary a! Io e! Io mandeha eo alohantsika io a! Tena, tena olona io ry Tendry a! Mahagaga indray izany. Anjaranao indray izany izao mahita aloka fa tsy anjarako intsony. Aa, ary andao andeha fa inona ity ijanonanao ity e? Ka matahotra aho. Ka aleonao ve hijanona ety an-dalambe ety mahita izao karazan-javatra rehetra izao e? Tsy aleo mamonjy trano misy ialofana sady misy olona afaka manampy antsika? Andao ary e. Eh, re zao akia fa kely sisa. Io miakatra kely miatsinanana io dia tonga. Ao aloha tantanako ny tanan-dry fa ohatran'ny misy hantsana avy eo andaniny sy ankilan'izany a. Hadivory io. Eh, inona? Hadivory hoa! Lavaka lalina manodidina ny vohitra itoeran'ny andriana izany. Hiarovana amin'ireo fahavalo manafika. Andriana izany no mipetraka ato? Asa. Tonga ihany tsika lahy. Voadidina tamboho tany avo be sy misy vavahady ny tanàna. Dia jereo ange e. Inona io ambonin'ny vavahady io? Misy andohalambo. Oh ry Tendry a! Ohatry ny tsy hitako ange izay tanàna eto e! Ka mety any anatinatiny any angambany. Ohatray marina. Tena mihidy be ity vavahady ity. Antsoy hoe! Tsy maintsy misy olona ato matoa misy jiro mirehitra ry lavitra ry. Ody e! Ody ô! Aiza izay olona e! Ody ô! Ohatray. Tena tsy misy olona mipoitra ihany e! Eny hoa. Nefa feo manaky be izany ve dia tsy ho heno hatrany ambadika any? Andraso e! Oay! Ohatran'ny misy olona tamy anie iny e! Eny tokoa. Ary vehivavy izy izany. Vehivavy lava volo be. Ahoana izay tompoko? Iza no tadiavinareo? Ah, tsaran'ze zazavavy izany marina. Izany bikany e! Olombelona ve ity sa zazavavin-drano e? Oh ry Tendry a! Manontany anao ange ilay olona e! Toa laozanao mihanahana fotsiny. Ah, tsy izany fa vaky pneu ary andrefana ary izahay io aho e! Izany hoe avy any Ambohitrakely handeha hiakatra any Antananarivo. Dia mba saika hitady fialofana ato aloha fa nahita jiro nirehitra mazava be mandra-pahatongan'ny andro dia ho hita eo ihany ny atao. Hay ve e! Tsy maninona ka! Mandrosoa ary nareo e! Tonga soa ato amin'ny rovan'Ambohimalaza. Rova hoe? Ie, rova. Tato no nanjaka i Dada Andriambola ity. Nifehy ny tany sy ny manodidina tety. Hay ve? Ka sao dia tsy tokony hiditra ato ary izay raha izany ko? Aa, afaka miditra ato tsara nareo ka! Sady andro efa voatendry mihitsy anio hidiranareo ato. Hum, tsy azoko ka! Efa fantatray fa hisy vahiny ho avy anio e! Mandrosoa aty an-drova! Tendry a! Ohatry ny hafahafa anie azy izany e! Chut! Mangina ianao fa sao dia henon'io izany ka hahasosotra e! Firy volana izao ny kibonao ramatoa? An? Fa ahoana no niafantaranao fa bevoka aho? Vao jereko ianao dia fantatro fa mitoe-jaza. Ary lahy kely ny zaza ao an-kibonao. Manenina tsara aho. Marina ve izany mademoiselle? Felanarivo no anarako. Hay ve ny ahy indray Tendry? Efa fantatro ka. Dia izy ity ary, sa tsy izany? Ary tena efa voavinavinanao daholo anie izy izany e! Betsaka ny zavatra haiko sy fantatro e! Ampahany fotsiny no hitanao izao. Mandrosoa! Trano be sady feno varavarankely. Misy lohan'omby lehibe eo ambonin'ny tataom-baravarana. Lohan'omby volavita io. Mandrosoa e! Eny tompoko vavy e! Andao ry Diary a! Reo aloha ny sakafo hohano fa noana nareo e! Ty ny rano raha mangetaheta. Ty koa misy divay dia reo ny voankazo. Oadray! Inona daholo ireto e? Mihinàna dia ataovy izay mahafa-po e! Misaotra tompoko vavy e! Tena noana mihitsy aloha izay izao aloha fa tsy lainga e! Oadray! Ary inona izany? Toa amponga sy mozika. Fety e! Mifety ny ato an-drova. Ah! Fa inona no ankalazaina ka? Fitsingerenan'ny andron'Ambohimanandaza anio, na ny reniandro na ny zanak'andro. Faly koa izay fa nahazo namana e! Lasa vetivety aho aloha fa ataovy ny sakafonareo an! Eny tompoko ô! Tompoko, tompoko vavy. Fatra-panaja ery izato ianao. Manoatra ny hoe filoha no iresahana. Dia maninona anefa ry Diary a? Fahalalam-pomba daholo izany rehetra rehetra izany. Humm, sady ilay fomba fijerinao azy tena tsy tiako mihitsy a. Andohalika eo anatrehany sisa no tsy ataonao. Io indray ianao sy ny hasarotam-piaronao a. Zavatra hita masoko no teneniko e. Humm, ny hanina hohanina fa mandreraka ka. Toa mila ady hanala baraka aty Ambohitrolona aty no ataonao amiko io. Any koa dia andao andeha fa za tsy hijanona eto e. Aleoko miala. Otry. Andeha ho aiza amin'izao ora izao aloha fa sao dia adala ary e. Asa. Tsy hijanona ato fotsiny aho fa mahatahotra aho sady tsy azoko ny aiko. Ianao koa angamba no efa tsy henotry ny endrika amam-bikany ka tsy mahatsapa fa hafahafa ity trano ity. Manodidina koa ohatry ny hafahafa be daholo. Aza mahita lazaina foana re ry Diary a! Tena mahakamo mihitsy ny miaraka amin'ity vehivavy ity marina e! Sarotsarotra loatra tsy. Inona izany? Henonao ve izany e? Henoko tsara mihitsy. Avy aiza ary izy izany? Sao dia mba i Felanarivo kosa e? Aa! Tendry a! Andao tsika andeha ka! Tahian'Andriamanitra anie aho ry Tendry a! Andao andeha! Oay! Ary toa maizina vetivety teo. Tendry a! Tendry a! Tendry a! Tia ahy e! Ao raisiko ny tananao. Matahotra aho. Andraso aloha e! Aiza ilay torsa teo? Ay ity am-paosiko ity. Aleo aloha ampiretina. Zay. Andriamanitra ô! Jereo ilay trano fa toa, toa. Oay! Toa lasa trano haolo be. Jereo ange ny rindrina e! Ny varavarana mikoro daholo. Tena kaiza koa ilay sakafo nohanintsika teo an? Ary ilay lovia? Oadray! Tena lovia tonta feno vovoka. Fa inona ny dikan'izao e? An? Tendry a! Vanona fa. Diary a! Tena sarotra ity marina. Diary a! Diary a! Fa aiza izany? Ato anatin'ilay rova ihany e! Nasain'i Felanarivo naka aina tao amin'ity efitra fandriana ity ianao. An? Fa toa mazava be. Fa ahoana? Aha. Zo ihany fa tsika angamba no reraka loatra dia nandroa ny masontsika e. Dia iza hono ilay niantsoantso teo? Ka izany Ramboahangy izany hono e. Teraka hono izy. Nefa ange ohatry ny olona ampijaliana sy novonoina mihitsy ny nahenoako azy teo e. Sa tsy mba zany ve nandrenesanao azy? Ka saro-piterahana hono e. Hay ve e. Dia, dia aiza izany Felanarivo? Humm, lasa naka zavatra hosotroinao izy ka. Tena tsy andriko izay ora elana ato. Amin'ny firy izao? Humm, dia tsy fantatro fa nijanona ny famantaranandroko e, ary nanomboka tamin'iny ora iny. Ty sotro fa mahatsara anao ty. Miharena ry Diary dia raiso e. Ie, ndraso aloha fa ohatry ny reraka be aho. Raha vao misotro an'ity ianao dia tsy hahatsiaro reraka intsony. Ary iza io olona mijoro aoriananao io? Olona iza ry Diary a? Ohatry ny misy lehilahy mijoro eo aorianan'i Felanarivo io e. Tsy. Andriamanitra o! Fa misy inona ry Diary a? Jereo ange fa very daholo ilay zavatra hosotroinao e! Ka ohatry ny mahita. Mahita inona ianao e? Tsy iny mihitsy tendry nahitena azy aho. Sady jereo ity fivandravandran'i Felanarivo aho. Mampatahotra ny fijeriny. Tsy ho mandroroa anefa ny masoko fa tena nahita lehilahy nijoro tao aorianan'i Felanarivo mihitsy aho. Tazako teo. Nibanjina ahy tsara toa nivanitika. Avy eo ohatry ny toy ny nandroso kely izy ka teo no nahitako ny endriny toy ny karandoha. Sotroy ry Diary e! Eny e! Natory izy fa ndao amin'izay tsika sy ianao hiala eto ry Tendry a! Fa ho entinao aiza e? Ka raha taitra izy dia ahoana? Ho entiko hitety ny trano fotsiny ianao fa tsy ho aiza akory e! Avelao izy hiala sasatra. Hay ve? Ka andao ary e! Oay! Hevitra inona daholo ireto hevitra be dia be aty ambony ireto? Samy manana ny hevitra tsirairay avy izay rehetra ato. Fa firy nareo no mipetraka ato ka? Maromaro ihany fa tsy afaka hiseho aminao daholo izy ireo. Tsy azoko fa ahoana e? Hum? Mbola rendriky ny torimaso izy e! Torimaso lalina. Ary toa nijanona tokoa ilay fety be nataonareo teo? Tsy maintsy najanona fa efa nidify ela ny sasak'alina ka. Tena tsy azoko mihitsy ry Felanarivo a! Be dia be ny zavatra tsy azonao ry Tendry a! Fa ho fantatrao daholo afaka fotoana fohy. Andao aloha tsika hiditra ato fa ato ny efitranoko. Oay marina! Ah, tsara ny efitrano izany. Floro mena midorehatra sy milokom-bolamena daholo no mandravaka azy. Hatramin'ny fandriana ara feno moradara. Sao dia adinonao ary fa zanak'andriana mpanjaka ange ahy e! Ny andriambavy Felanarivo no fiantsoana ahy ary tsy refesi-mandidy eto amin'ny tany sy ny fanjakana aho. Oay! Diary! Tena diary izany mikikiaka izany! Aleo aloha andeha hijery azy ary aloha e! Ndry! Oay! Fa, fa toa maizina indray! Maizina ny ato an'efitrano. Felanarivo a! Felanarivo a! Fa nankaiza koa ary Felanarivo teo? Toa nanjavona vetivety teo. Fa inona ihany no dikan'izao e? Aha! Ny varavarana. Aiza ny varavarana e? Tena tsy hitako ny varavarana mivoaka. Ary inona izany voatsapako ato izany? Toa olona. Olona matory eto ambony fandriana. Ary vehivavy anie izy izany e! Lava volo. Felanarivo! Toa mamanala be ange izy izany e! Tsy mihetsika. Andriamanitra o! Vonjeo e! Vonjeo e! Aah! Tendry a! Tendry! Marary aho e! Aiza ianao ry Tendry a? Ay! Marary ny kiboko. Eh! Eh! Diary a! Diary! Eh! Ah! Fa. Fa iza ianao? Hum, izao an, mitsangàna ianao dia ataovy izay fomba ialanao eto faingana, haingana ianao. Fa iza ianao an? Tsy mila fanontaniana e. Ary tsy maintsy hiala haingana eto ahoana? Hein, Andriamasitany no anarako an. Hanavotra ny ainao no antony hatongavako eto. Ka izao, mandehana mandositra miala amin'ity toerana ity dieny mbola tsy tara loatra, haingana ianao an! Tsy miala eto aho raha tsy tonga Tendry. Hein, ny tenanao avotana ry kalakely ity a! Tendry an! Efa eo am-pelatanan'ny Felanarivo ka sarotrarotra ny hanafaka azy ao. Maninona tsara? Tsy manaiky an'izany aho. Andeha hitady ny vadiko aho. Hein, tsy mahafantatra an'i Felanarivo tokoa ianao an! Izy anie no naniraka ny nialoka ny tsenanareo sy nitarika anareo ho tonga teto iny e! Izy! Ahoana tsara hoe? Hein, raha tsy ferany iny aloka nirahan'i Felanarivo hitsenanareo iny e! Zay! Izy izany? Olon-doza be izany! Raha mbola tsy miala eto ianao an, dia hiseho eo koa izy, ary dia tsy afaka handeha intsony koa ianao fa dia ho vonoiny ato! Andriamanitra ô! Fa misy mpamono olona izany ato amin'ity rova ity e! Ie, tena misy! Ireo olom-boahozona e! Ka. Fanina ange aho raha vao mitsangana e! Satria novorian'i Felanarivo ianao teo ko! Tamin'ny alalan'ilay tambavy nomeny nosotroinao teo ange izany e! Aa! Hein! Soa ary fa very tsy nosotroinao daholo ilay izy fa raha tsy izany an! Efa maty teo koa ianao! Saingy ny zaza ao an-kibonao izao no atahorana ka! Ity! Iny e! Iny aloha sotroy iny! Haingana ianao! Inona daholo re izany Andriamanitra ô! Matahotra aho. Andeha hitady an'i Tendry aho. Hein! Hein! Dia ho tsoahako eo am-pelatanan'i Felanarivo izy. Eh! Aza manano-doza ramatoa kely ity a! Hiady amin'ny fanahy ve ianao e? Amin'izay indray fanahy ratsy an! Ka ariako any ve izany ny vadiko e? Hein! Raha mahay izy dia afaka ihany e! Ndao, ndao zato izy an! Afaka fotoana fohy dia tsy afaka hanavotra anao intsony koa aho. Raha vao mazavazava ratsy io manko io andro io. Maninona loatra re izay nangatsiaka? Tendry a! Tendry! Felanarivo? Ie, za ihany. Fa aiza aho izany e? Fa naninona aho? Mbola ato Androvan'Ambohimanandaza ianao e! Safotra ianao teo ry Tendry a! Fa naninona aho safotra e? Tena tsy misy tadidiko ange e! Satria efa nampitelemako ny voamanadino ianao. Humm, tsisy dikany izany fa mitsangàna dia ndao hanaraka ahy e! Sa tsy tianao ny manaraka ahy? Ah, tiako ka! Aiza indray aho no hahita tovovavy tsara tarehy sy fanamperana toa anao? Sady efa voatendry ho ahy ny andro nahatongavanao tato. Tiako ho ahy ianao, dia tsy afaka miala ato intsony. Sao dia mba tsy mendrika hiaraka amin'ny zanak'andriana toa anao ary aho e? Maninona moa? Efa afaka manambady hova aho fa aza manahy ianao e. Hay ve? Fa ohatran'ny misy zavatra manitikitika ny saiko. Ohatran'ny nisy olona niaraka tamiko e? Sa za ve no diso? Diso mihitsy ianao ka! Fa ahoana? Hieritreritra fotsiny izany fa tsisy olona niaraka taminao izany. Ianao irery no tonga teto. Izany ve? Hum, ary eo fafako amin'ny tanako ny andrinao. Izay. Izao milamina tsara ny sainao fa voafafa ny fiainanao teo aloha rehetra. Tendry a! Tia ahy ve ianao? Manaiky hiaraka amiko? Eh, tiako ianao ry Felanarivo a! Manaiky ahy. Andao hatoroko anao ny toerako ary e! Dia mbola tsy mazava ny andro. Oay! Ary toa aty an-tokotany? Ie! Aty. Eto no misy ahy. Fa inona ity? Ity no atao hoe fasana fitomiandalana. Andao hiditra ao isika. Haninona aty am-pasana e? Tsy afaka intsony ianao ry Tendry a! Efa nanaiky hiaraka amiko ianao. Tsia! Aza sintominao ny tanako e! Aza sintomina! Vonjeo e! Vonjeo e! Aaah! Oay! Tendry! Tena feo an'i Tendry izany! Eh! Eh! Hein! Aza mierikerika intsony ianao ry Diary a! Tandremo a! Izao ihany, araho iny lalana mazava natoroko anao iny a! Dia aoloao ny vavahady, haingana ianao! Miantso vonjy Tendry! Miantso vonjy ny vadiko! Tsy avelako irery an'izany izy! Handeha hijery azy aho! Eh! Eh! Hoa! Indrisy anaka! Hein! Tsy hahatadidy anao akory izy! Ny tenanao sy ny zaza ao an-kibonao re havotana e! Sao indray tavela aty eo nareo ka hein! Aleo hiara-maty izay rehefa za ny lahatra fa havotako ny vadiko e! Eny anako, vita ary ny adidiko an! Oay! Miha miha mazava ihany koa ny andro. Dia tsy tsy veloma ianao anaka, dia ho ho tody soa ianao e! Ary toa miha-manjavona ny tenany. Oay! Miha-manalavitra koa ny feony. Fa ahoana ary izao? Tena tsy hita intsony. Rivotra sisa mitsoka. Dia fahanginana tanteraka. Ary Tendry? Aiza Tendry? Tendry a! Tendry a! Tendry a! Aiza ianao e? Tany aho. Tendry a! Avy ato avaratra ato ny fandrenesako an'ilay feo teo. Toa lopolopy mandifotr'olona. Tendry a! Tendry a! Oay! Ariana daholo ireto fa to to fasana. Fasana daholo no ato. Dia dia aiza Tendry? An? Tendry a! Tendry a! Andriamanitra ô! Io miankina amin'ilay fasana lava be io izy. Andraso. Tendry a! Tendry a! Fa, fa, ary, toa tsy mihetsika. Toa mivandravandra be fotsiny ny masony. Oay, manala be ny tanany sy ny tarehiny. Andray, Andriamanitra ô, fa maninona ianao e? Fa maninona? Tena maty! Maty Tendry! Maty! Maty nisy namono ireny vadiko e! Andray! Very aho e! Very aho ry olona! Tendry a! Dia ahoana re ny ataoko Andriamanitra ô? Ah, andeha hiala eto aho. Hiantso olona haka azy eto. Tena. Tena mahagaga ahy izao zavatra mahazo anay izao. Inona no ataon'i Tendry eto Ambodifasana fito miandalana eto? Ary nahoana izy no maty teto? Andraso e! Ah, misy soratra ange amin'ilay fasana e! Toa anarana mivoitra daholo izy izany. Mety anaran'ireo olona milevina ato angamba. Ity akaikin'ny tendry ity izao toa Felanarivo. An? Felanarivo? Izy ve no milevina ato? Izany hoe efa maty izy izany? Andriamanitra ô! Ary ity akaikiny? Andraso, Volamasoandro dia ratsy ferana. Izay koa ilay anarana nolazain'i Andriamasy tany hafa tadidiko, olona efa maty koa. Ary sao dia mba andraso hoe e! Andriamasinarivo, Andriamasombola, Andriamasitany. Tena olona efa maty koa ve Andriamasitany? Tsia, tsia! Manangatra ity toerana ity. Handeha tsoka hiala eto aho. Andriamanitra, le, le rova. Hay ve ka trano efa haolo sy mikory daholo ny avaratra e. Efa tsy misy mipetraka intsony. Avelo daholo izany ireny niseho tamiko ireny. Tena, tena mahatahotra. Ary aiza moa ny vavahady? Io eo, io eo. Soa fa tsy nety. Misaotra anao Andriamanitra. Tafavoaka soamantsara ihany aho. Fa, fa maninona izany? Tsa, tsambena ny masoko. Dadabe a! Dadabe ô! Fa misy inona Solofo a? Taitaitra be daholo ange ny fokonolona ao e! Mirohotra lasa any atsimo ao daholo ry zareo. Hum, maninona any? Tsy haiko fa i Razily no ohatran'ny niantso an'i Président tao. Razily ary ambany andrefana ve? Ie! Toa hoe misy zavatra hitany angaha izy izany eny ambony atsimo eny? An! Ambohimanandaza? Ie! Tena manahy fa misy zavatra nitranga teny ry se a! Hafahafa mantsy ilay fipoahan'ny varatra alina izay a! Dia, dia inona anefa no nitranga teny hoy dadabe ary e? Tsy fantatro fa andao aloha isika sy se mba hijery an'izany e! Ireo ry dadabe a! Ireo nitangorona ireo daholo ny olona. Ary ohatran'ny misy fiara io, hitan'i dadabe ve io? Hitako tsara io ary latsaka ao an-tatatra ny ilan'izy izany a! Nidona tamin'io vato lahy io angamba. Oay ry dadabe! Tena tadidiko io fiara io a! Io ilay nentin'ilay olona malina ny tany lalana hoe ho any Ambohitrakely. Marina ve? Eny hoa! Dia inona no alehany aty amin'ny lalana ho any Ambohimanandaza? Asa, mety nanitsy ngamba. Tena efa nasesi-doza ireny olona ireny ka aza aza hitako ka. Oay, dadabe a! Misy feon'olona miantso vonjeo anie izany e! Aiza? Henoy tsara ange e! Eny tokoa leroa, ary feom-behivavy izany an! Henon'ny olona koa angamba fa ny renin'ny président fa lasa mihazakazaka mankany. Andao arahana solofo a! Avy ao amin'ny rova mihitsy ange izany feo izany e! Tena nidiran-doza nidirana tam fa inona re no nataon'ireny tao e? Ary aiza zany? Aa, maka aina aloha ianao anaka. Torana teny an-dalana mantsy ianao ka. Aza matahotra fa ato an-tranoko ianao izao. Dadabe Ramora no anarako. Fa. Aoka fa zay vao tadidiko. Tadidiko daholo. Tendry. Tsia. Tsia. Tendry a. Eh, eh, eh. Aza malady miarina aloha ianao e. Reraka loatra ianao mantsy. Aleo, aleo mandry ihany. Zay, zay. Ka maty ange Tendry. Maty ao amin'ilay rova izy. Tendry a! Eny e, fantatray izany. Efa nalain'ny fokonolona ho ao an-tranom-pokontany ao ny razana. Mahereza fa nantsoina ho any koa ireo ray aman-dreninao e. Tena tsy nampoiziko ry dadabe a! Asa e nahazo azy fa niaraka tamin'ny Felanarivo izy dia. Aha. Iza tsara hoe anaka? Felanarivo a! Lasa ny tany ny vadiko. Nefa ny mahagaga ahy dia olona efa maty daholo ny tao. Hitako daholo ny fasana. Fa dia novonoiny hanaraka azy koa izany ve ny vadiko e? Andray! Fa inona marina aloha ny zava-nitranga e? Ny olona mantsy izao dia tsy afeniko anao fa gaga daholo hoe ahoana no antony nidiranareo tao amin'io rova io. Fa na izay aza ange tsy sahy mihidikidim-poana ao e! Za efa tsy nazoto fa tendro no nisisika. Voatery najanona ny fiara satria nidona tamin'ny vato ny kodiarana dia vaky. Eny e! Tazako tsara ny fahavoazan'ilay fiaranareo aloha e! Fa inona no antony nampidona azy anefa? Angaha maizina ny lalana? Nazava tsara mihitsy satria nirehitra tsara ny jiron'ny fiara fa nisy aloka nanapaka tampoka tazan'ny tendry. An? Aloka hoe e? Eny hoa! Avy eo dia nidina avy ao anaty fiara izay. Saika hila vonjy ankaty kanjo nahatazana zavatra mazava be. Avy aiza? Avy ao amin'ilay rova. Nirehitra daholo ny jiro tao anatin'ilay rova tamin'izay. Loza iray, loza roa, loza telo. Nitranga marina izany ny lovantsofina vokatry ny ozona? Tsy azoko. Ozona inona? Misy ozona mitoetra amin'io rova io anaka. 200 taona no efa tsy nisy nipetraka intsony tao, tamin'ny fahatanoran'ny dadabenay no nisy nanjaka farany tao. Izany atao hoe Andriamboladia izany. Ary dadaben'io Felanarivo io voalazanao io izany mpanjaka izany. Fa nahoana no misy ozona? Holazaiko anao rehefa avy eo fa ny zavatra mahagaga ahy dia ahoana ny fomba nidiranareo tao fa mihidy gadanà sy rojo nge ny vavahady raha ny fahalalako azy e! Io Felanarivo nolazaiko io no nitsena anay teo am-bavahady sy nampandroso anay tao. Talohan'izay koa efa nisy aloka nialoha lalana anay foana mandra-pahatonga teo am-bavahady. Dia nanjavona. Ha! Tena mahagaga izany anaka. Mistery amiko tanteraka ilay izy ry dadabe a! Satria ohatry ny hoe tsy tompon'ny tenanay intsony nge izay no tafiditra tao e! Misaora an'Andriamanitra lehibe izany fa tsy maty fo aman'aina tao koa ianao. Divon-janahary no tsy nahafaty ahy. Efa nampisotroin'i Felanarivo zavatra saika ho vorerehany koa aho saingy very daholo. Soa ihany aza fa very, kely sisa tavela. Dia nomen'ilay lehilahy anankiray tamim-bavy fanefitra koa aho. Izay angamba no nahavotra ahy. Lehilahy iza? Tsara tarehy izy sady tsara fanahy. Efa lehibebe ihany. Andriamasitany hono ny anarany e! An? Andriamasitany? Zanak'Andriamasinarivo ange izany e! Tsy haiko izay rainy fa izay aloha no hitako e! Izay no tantarainy ahy. Dia izay koa no nampirisika ahy handositra sy nanampy ahy hivoaka ny rova. Fa ny nahagaga ahy dia nanjavona izy raha vao mazava ny andro ary dia nihiratra koa ny masoko nony tonga ny maraina. Izay vao niseho tamiko tamin'ny endriny tena izy ilay rova. Efa koka sy nikoro. Tena fahitana daholo izany no hitako. Ny havelona Ambohimanandaza no hitanao. Hum. Tsy nandre olona nikorana koa ve ianao ohatra? Nandre mihitsy ka! Mozika sy amponga. Fitsingerenan'ny andron'Ambohimanandaza hono izany hoy i Felanarivo taminay. Dia nindrosoany any Pitoloha izay. Fa ny nahagaga, nisy fotoana niova tampoka sy niverina tamin'ny laoniny ny zavatra rehetra ary dia niova vovoka ny vary tao am-bilianay. Izany ve anaka? Eny ry dadabe a! Tadidiko daholo hatramin'ny feo an'izany rambohangy izany. Henonay nikikiaka fa hoe teraka hono. Rehefa nitsahatra ny fety. Tanteraka daholo ny zavatra voatahirin'i Dadabe Randriamanandasy tao anaty diary izany. Ka Diary nge no anarako e! Hay ve e? Fifandrifian-javatra ve sa ahoana? Tsy fantatro. Fa inona aloha ny anton'ilay ozona e? Aa, satria naditra ireo zanak'Andriambola ity sasany dia nozoniny. Nisasaka tsara ny hendry sy ny naditra. An? Marina ve izany? Isan'ireo naditry Felanarivo niaraka tamin'ny reniny. Ary Andriamasitany? Andriamasitany zanak'Andriamasinarivo dia hendry, tia olona sady tia tanindrazana izy. Novonoin'Andriamasimbola sy Ratsiferana zanany lahy, mitovy amin'i Volamasoandro sy Felanarivo zanany ihany. Ratsiferana hozy ianao teo? Eny hoa, Ratsiferana, fa ahoana? Ka zay mihitsy nge le anaran'le aloka nialoha lalana anay raha ny filazan'Andriamasitany tamiko e! Ndra ny Felanarivo hitarika anay akao amin'le rova hono. Hum. Andro efa miditra ilay izy anaka, ary ny tena loza dia mitsingerina isaky ny 100 taona ange ilay izy e! Zany ve? Ie. Miseho isaky ny 100 taona ireo avelona Ambohimanandaza ireo no leozina. Ah, njay angamba fa tonga ireo ray aman-dreninao anaka. Dia ahoana hozy Diary ry dadabe? Salama soamatsara izy sy ny zaza ao an-kibony noho ny fitahian'Andriamanitra anaka. Hay, tsara kosa izany. Dia nody any Antananarivo izany izy? Eny amin'ireo ray aman-dreniny izy izao no mipetraka aloha ka. Haninona irery any izy? Ndry, mampalahelo izy fa maty ny vadiny. Ie, ka atao ahoana moa e? Maty vady tanora. Eh, saingy tsaboin'Andriamanitra tsikelikely eny ihany ny fony sy ny sainy e. Fa ity rovan'Ambohimanandaza ity angamba no ilàna fiheverana mihitsy e. Izany ve ry dadabe? Dia atao ahoana? Efa niresaka izahay ray aman-dreny be eto amin'ny tanàna sy ireo filoham-pokontany fa mamandrika ain'olona izao. Rehefa aoriana ao mantsy mety tsy ho isaky ny 100 taona intsony fa ho isan-taona no hiseho ny toe-javatra tahaka izao. Izany ve? Dia inona ny ataonareo amin'izany? Dia tapaka fa ho ampanantsoina ireo ray am-panahy eto an-tanàna dia ho asiana vavaka mandritra ny 7 andro misesy. Hay! Dia ho mety ve izany? Ahoana no tsy ho mety e? Andriamanitra ange no miasa e! Ny olona fitaovana ihany. Tsy maintsy mino ny herin'Andriamanitra isika. Tsy misy afa-tsy izay ihany aloha ny vahaolana e! Efa niresaka tamin'ny pasiterantsika izahay sy prezida. Hay! Dia rahoviana ary e? Mbola tsy fantatra fa nareo taranaka koa no tena tsinjoviko e! Raha misy tsy maha eo ahy intsony mantsy a! Hum. Fa ahoana ry dadabe? Angaha mety ho voakasik'izany koa izay taranaka? Mahakasika mihitsy! Solofo a! Misy tantara tsy fantatr'i se ity nefa tsy maintsy ampahafantariko an'i se ihany. Zon'i se ny mahalala azy, ny aina koa tsy mifametra. Fa inona izany ry dadabe? Momba an'i dadabe Andriamanandasy e. Maninona izy? Tao Androvan'Ambohimanandaza tao koa ange no nahafaty azy e. An? Fa, fa ahoana ry dadabe? Inona no nataony tany Ambohimanandaza? Very ny ombiny anankiray izay sadamena, fotsy loha, tao an-tokotanin'ny rova tao no hitany. Andro efa hariva be, ny vavahady mivoha midanadana. Fa, fa ahoana ary e? Tsy fantatra na tamin'ny fomba ahoana na ahoana e! Fa nisehoan'ny havelon'Andriamasimbola tao hono izy. An? Fa angaha mbola tsy. Tsy mbola tapitra tao ny ainy. Efa taty an-tanàna izy vao maty dia nitantara taminay. Angaha ry dadabe? Dia nataony ahoana izy? Ohatran'ny hoe nazerany na totony hono fa mbola afaka nandady nandositra dia tonga taty ihany. Nivoaka rà mihitsy ny vavany. A! Zany? Ary le omby nahoana? Le omby tsy hita. Tsy nisy sahy niverina nijery tany intsony ka. Andray! Fa inona hono ny antony nanaovany an'i dadabe anareo ohatr'izany e? Tadidin'i se moa ilay teniko tamin'i se hoe Ravololona Panga tsy mba nilevina am-pasan-drazana satria nanambady hova? Ie, tadidiko tsara iny. Ery amin'iry fasana mitokana ery ambony atsinanana ery izy no milevina. Izy sy ny vadiny dia ny rain'i dadabe Andriamanandasy izany, i Randriamanampy. An? Izany ve? Izy ilay hova raiki-pitia tamin-dRavololonapanga niterahany an'i dadabenay. Dadabenay indray niteraka efatra mianadahy ary neny ny vavimatoa. Za niteraka ny renin'i Se, fa rahavavy amin'izy dimy mianadahy zanako izy. An? Zany hoe. Zany hoe taranak'i Ravololonapanga isika mianakavy. Taranak'andriana ihany raha azo iny e! Hay ve? Ka mety hifoteran'Andriamasimbola sy Ratsiferana ary ry Volamasoandro. Zay no tokony hitandremana sy hivavahana mafy. Zay ny antony hamporisihako an'se handeha isaky ny alahady sy hianatra sekoly alahady foana. Tsy fantatro izay havoakan'ny ampitso anaka. Eny ry dadabe a! Aza matahotra fa ho hendry sy hivavaka be aho manomboka izao. Dia aza mandalondalo eny akaikin'ny lova eny mihitsy aloha se a! Mandra-pahavita ny vondrom-bavaka lehibe atao eny. Eny ry dadabe a! Manome toky anao aho fa tsy handalo eny izany. Mino aho fa afaka izay dia tsy haninona intsony. Zay fa andeha ataovy amin'izay ny raharaha. Ie, zay ry dadabe a! Fa tsy ilaiko se mitantara an'izany na amin'iza na amin'iza a! Azo se? Eny e, matokia ry dadabe a! Nifarana teo. Avelon'Ambohimanandaza. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa sy Laingotsiky. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary i Anja sy Régis. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.